ditsainao azany tononkely manomboka amiko ilay fifoazana andrasako Jesosy miankina tanteraka aminao izahay Jesosy lazao mafy hoe ao tenentsika fenoia familanao teu vavolombelonao fifoazana fifahasampanao Jesosy miandratra izany izay manantena izany izany maimaina venao tonga eto karakaina venao tonga eto ininona tsapanao latsaka ranorana izay mangenta eto izy ainy manova hevitra tany lonaka ainy manova hevitra tany karakaina onaona izao sainao mihitsy tianovanao ny tompo tekasikanao izy okaitsika tsy andeha araky ny zavatra tsapatsika okaitsika tsy andeha araky ny zavatra ho voasariky ny zavatra hita ny masotsika dotsika ino hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ay manangana ny maty izy manantenanao hoainga vao ao aminao noandrandraiko miandradranao zay miandradranao zay fanahy masonao avy fanahy masonao andaotsika iontso fanahy masona asandrato avo ny feonao Alleluia teneno mafy amin'ny vavanao milanao teo vavolombelonao fifazapana azo tompatomboka amintsika izany amin'ity maraina ity mangeta hitanao ny foko baiboly dia milaza hoe anefa niry izay mangeta eto izy raha mangeta eto ianao tanatanao ny vavanao fenoko asandrato ny tananao mariky ny etaetanao amin'izao fotoana izao maniry anao ny tontoloko iantso anao miandry anao fenoia eo mbola veritsika ndray mangeta etanao asandrato ny feonao teneno mafy amin'ny vavanao manaova tahaka ny David aty avaran-tany antsoko anao Alleluia mangeta etanao ny foko maniry anao ny tontoloko miantso anao eraky izy asandrato eany mangeta etanao nakitera maniry ranonona ny fanako anao Jehova eo akaikinao ny matsara aza manary aialy eo anatenao aza manaitra ny fananao masonao o mangeta eta ianao no fiaina ny fiaina ianao no fanahy ny fanahy ianao lay masono ny masono Alleluia mangeta eta very ara-lavitra anao aza manaisitra ny fananao any monto Alleluia apetra amin'ny fonao ny tananao anankiray
Mangeta eta. Eo akaiky ny sarety amin'ny antsoazo marina izy. Hitanao any izy. Kiasikanao izy. Andao tsy avelatsika andalo ity androany ity. Andro voatokana sy voatao aminao ity andro androany ity. Ty ilay andro. Ty ilay andro anankiray zay tsy mety aretinao. Ty ilay andro anankiray. Ty ilay andro anankiray zay kasin'Andriamanitra anao. Fitahinanao amin'ny fitahin. Lehibe ny Andriamanitsika. Halleluja. Anatin'izany beokely izany dao hivavaka isika. Teneno lazao amin'ny vavaka. Tenenao amin'ny vavaka ao, tenenao amin'ny vavaka ao. Mangetahetanao ao. Ny ankizy rehetra, tanora rehetra, ianareo lehilahy lehibe vehivavy lehibe zay tonga eto. Eto ilay mpanjaka ny mpanjaka. Niantsonao izy anonantona. Reo anatinazy miaraka amin'ny fo mangeta eto. Milazy aho, milazy anao. Izany indrindra efa antony tonga anao hiteny Jesosy eo. Indro momba anareo mandrakariva mandrava tonga ny fataperany izao tontolo izao. Satria tsy afaka. Eny andeha irery izay tsy afaka ny andresy irery izay. Na ny fanompony, na inona tompo, eo ny teninao. Tsy amikerinao batanjana fahafanako irery an'i Jehovah tompony maro. Mangataka anao atompo, ka mivavaka amin'izao fotoana izao. Hitahinao ity fotoana ity. Tahio amin'ny fitahinao miavaka. Tahio amin'ny fitahinao Andriamanitro. Okenao Andriamanitro kasika ny fona Israely avy. Mangataka nindra fonao. Enao amela eloka ny Israely avy. Enao mindra fony Israely avy. Tsy amaly anay araky ny elokay. Tsy amaly anay araky ny fatotsonay. Ary izany indrindra anao anatonanay. Ary akatanay ranao anadio ny fisainanay sy ny fonay rehetra. Ary eo antony ratsy zay tsy araka sinapona manosika ao anazy. Dia ny afonao sy ny ranao anadio anay. Ary sokafo ny vavanay tompo hideranao. Sokafo ny fonenam-bara. Ny voninahitra ao. Oka tompo ny fanany fatahorana anao. Ameno anay eto. Tahina ny fotoana rehetra, tahina ny zavatra rehetra. Tahina ny fitorina ny teny, tahina ny hira fiterana. Tahina zay rehetra tonga eto na kely na lehibe. Ho tahina ny tompo ny fitaovana rehetra. Matoky tompo fao tanteranao zany. Volo delona fifoazana fifoazapana avi Farari avi fanamasino, hallelujah. Avi fanamasino venu. Kino ba tena yaunsun fanamasina androany. Tenen mihitsy say ilaika ianao satria tena fiaina kenao. Tikenao ikika mafy androany. Tato vavolombelona zany Andriamanitra androany. Eo averitsika farany mafimafy zany ina fiderana izany. Halleluja. Eto izy androany. Eto ny fanatrehany. Te ameno anao antsika tsiraray avy izy androany. Volonten'Andriamanitra mihitsy ny ameno anao.
Hallelujah. Maf na hallelujah za Father asira kareo. Nerain tom. Hallelujah. Tinin mitsi za nabi yetenot sapana isa. Hallelujah. Tikenot telefon katandira kawanatan la federal. Ariana na ita yetino fayeton fanatean sarbi fanatean maka. Etina. Hallelujah. Mutsakana. Etina yasetu amburfuts. Yasam siasam mamani jandwas. Tinini mutsakana wow. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Narita ziang suna wazis de ewis. Wilambaran by gulum lazawanawe. An suyaw amnyan fauri. Hamale nawis. Hamanya nawis. Win serimiatilon tel pula din fatil wan suyaw de valike now. Kapsuk savata magaga sarbata razet sfatata. Yeton remantan wani kaskan funau. Ratsapano famarar funau de stanan remantan wans. Andre manta panasita nan pusin fuis. Andre manta panafaga ganis. Apakah manasita nanawis. Hallelujah, hallelujah. Yete no manasita nanifu. Hallelujah. Apekau yang funa untana na sitan na ifukan remant. Hallelujah. Ni funa unumabata zuta zialeana. Inen mitis yete na manamota fiyay. Mistere no buwana remanto brana. Mistere no buwana pambrana ba. Hallelujah. Yete na manamota ireu. Hallelujah.
n'Andriamanitra dia izy afaka miara-monina aminao. Maizy n'Andriamanitra dia izy mahita ny tontolo rehetra. Halleluja. Anao fagagana amiko sy aminao any Andriamanitra. Amen. Mbola ity deran'Andriamanitra isika, tatsika ny firana faharaiky amby 20 vangio atomboaka sio ny fiainako. Mila ny famangin'Andriamanitra isika. Mila ny fikasian'Andriamanitra isika. Tsy mamangy fotsiny dia miserana fa mamangy mametraka zavatra eo amiko sy eo aminao izy. Ilay famanginy androany dia hikasika anao izy. Misy vehivavy anankiray taony teny tampony hoe na dia somotra viavin-damany aza voakasiko anio dia ho sitranao. Tsy somotra viaviny fotsiny kasiana hoe eto androany fa ny maizy azy rehetra androany. Ao anatin'ny fiderana dia efa hisy aretinao sitranazy. Ao anatin'ny fiderana dia efa misy olana men'Andriamanitra vahaolana azy. Ao anatin'ny fiderana dia tsapanao fa izao tontolo hafa nametrahan'Andriamanitra anao raha lasana va. Halleluja. Raika amby 20 sanandininy vangiwa tumbuka sio ni fiainako. Vangiwa tumbuka kasio ni fiainako. Sereta mangita-ita an'izany dia tiako mba tena hira Vertikezan vangiwa tumbuka sio ni fiainako. Vangiwa tumbuka kasio ni fiainako. Venuji eri nambau yasana uwana sareta nanaku simeti mumba. Anulutina awam zaisita kau. Anulutina. Haleluya. Bilang sana betul tuas Andriamanitra. Amin zailaina. Fana muntiaya na ulun fitiavana. Não vai sangue na nossa lira fiderana e sane vagiu a tupo. Vagiu a tupo. Amanhã não vai ir sendruans. Isso amanhã não demanda. Apula gaga não é tsula sapa não anda pada tamsa sapa não avança. Fica assim na demanda essa. Aleluia. Yanzan vagiwa Jesus vagiwa. Haleluya, haleluya. Vagiwa tu. Tikeno bata bazan famagila isas. Isiers fasuava no tona ne mantam now. Fasuava na yam fasuava. Fasuava na miau miau tudo eu fasuava ne na wanwas. Haleluya. Azarera que não mabula que não mula ira yani vagiwa anwas. Haleluya. Kula verse kaisanu vagiwa tupo. Haleluya. Haleluya. Arefa namanya ni Abraham namanya Sarah. Numensa na lais na wanatansan. Namanya na bebang tu na tenis. Numensa na kalata to na kamyan release. Islela sumeva kumena rebanta sa ilain ito pa. Ikinom pula merna yan. Forgive saya Lord. Oh hallelujah. Pamagiran remanta isik. Amen. Alai sanier na remanta tuba dewa fiaina nausan. Yes faso
fitiavana voninahitra makany amin'ny voninahitra nomen'Andriamanitra. Halleluja. Ao anatin'izany fekira izany dia tiaka ianao hifantoka. Misy fanambarana ho anao, mely fanamasina anao anatin'izany fekira izany. Nama fiasana huana sareta nanaku simeti mumba neumeku adin farumaru numiandri ans dia marmiandri nao ralasena baka sama muifu mbola misy ilain'Andriamanitra anao. Ililo maty aza mbola nahitany tantelo tao anazy. Maiky ianao izay nomen'Andriamanitra fofona izy. Ny fomba an'Andriamanitra dia ho aminao. Raha mbola misy ny anio dia ombanao Andriamanitra rahalahy. Raha mbola misy ny androany dia mbola misy fomba an'Andriamanitra anao. Hitanao ikika mafy androany fagio izay. Mila mifamangina isika. Manana tombontsika génération antia aorina ity. Satria nomen'Andriamanitra le fanahy masina. Hitarika anao hiaina ho fomba miavaka kely. Halleluja. Simety momba dia omekoa quandrosonia. Fa lehibe tokoa ny fitiavanao. Tikinareo mba andray toerana. Famonjena tsy manam-paro. Fankasitrahako izay rehetra nataonao. Dia nizarako aminy nama. Nilalana ny fampitomboana dia anao mizara ho any hafa. Hamaganao izy androany miaraka amin'ny fizarany. Halleluja. Sana huana sareta nanaku simeti mumba deumekua bantusu sareta nanaku simeti mumba sareta nanaku simeti mumba deumekua bantusu. Tikenao anao amen na mafy. Amen. Iroso amin'ny fiainona ny ten'Andriamanitra sika satria mandeha ny fotoana. Nefa ao anatin'izany sady hoentsika manomana ny fo amam-panahintsika. Dia andehantsika nahira anankiray sady hanomanantsika ny fontsika. Tsy ny ten'Andriamanitra ho iaho no hoentsika bavaka fa ny fontsika. Ary efa ny fonao entinao ambavaka dia le tenin'Andriamanitra dia isy aina ho ao anatinao. Halleluja. Mitira anankiray ty hoe tena fiainako ianao fanahy masina. Izany mba mahatsapa an'izany hoe fa raha tsisy ny fanahy masina izy dia tena mahatsapa mihitsy hoe lavitra ny fanatrehan'Andriamanitra. Be dia be ny olona milaza fa matahotra an'Andriamanitra nefa manafona ilay fahotana ao anatiny. I Adama sy Eva rehefa nanota dia tafalatsaka tao amin'ny tahotra an'Andriamanitra fa tahotra ny afina an'Andriamanitra. Fa i Davida kosa nampiavaka azy rehefa tafalatsaka ao anatiny io, i Davida mbola nisafidy teo akaikin'Andriamanitra ihany izy hatramin'ny farany. Andriamanitra dia mitady olona matahotra azy mba hialoka eo anatreha azy. Dia ataontsika ty raha ty hoe tena fiainako ianao fanahy masina. Tiky mbo averinao hoe izany hoe ahoana ozy ny fanahy masina? Tena fiainako ianao. Ataontsika fotsika rehetra zany amin'ny andininy faharoantsika dia hitsangana sady hanomana ny fotsika hitondram-bavaka ny mpanompon'Andriamanitra izay hitondra ny avatr'Andriamanitra androany.
Avelumana Nani arapana Vaiendrena sy mpanolotsay sy mpanolotsay mpanazava mpitaridala Vandresena sy fitana Vandresena sy fisa teneno tena fiainako ianao tena fiainako ianao fana tsy haiko ny iaina tsisy anao o avy midina mirotsa mamendony fo vetsika tena fiainako ianao fana Alleluia tena fiainako ianao fana tsy haiko ny iaina tsisy anao o avy midina mirotsa Alleluia mitsangana isika ao anatin'izany fekira izany ao anatin'izany fekira izany ihany isika Vatika ianao isaintsaina sahady hoe ohatrany ahoana re zany fitiavan'Andriamanitra anao izany Alleluia fanahy masina ianao mpampiona ho an'izay mahatsapa fandompo aoriny sy mpaoriny mety mandalo ady ianao mpampiona ny fanahy masina mety mandalo ratra ianao vary samafanasotrana ihany koa izy Tuna fifalina sy fiadanana eo amin'ny fiainanao aneny fanatrehany ary anomenao farany misy fanantenana sy fija tomboka se sy famantaranao azy sy ho anao izany sy famantarana fa ny Kristy sy oloma Vita izaho osotra sy fahasoavana asan-drato ny tananao dia mitenenao hoe tena fiainako ianao androany Alleluia tena fiainanao ianao fanahy masina tsy aina ny aina tsy misy ianao Alleluia Zany fekira izany mivavay ianao nivokatry ny fanahy masina dia ho amin'ny fahatsarana nivokatry ny fanahy masina dia mitondra fitiavana ao anatsika tsiraray avy ny fanahy masina dia mpampiolona ny fanahy masina mitondra fanantenana ny fanahy masina dia mpampianatra mahatoky ny fanahy masina dia mpitary dalana tsy mety diso Romana vale vatamfur zay tariny fanan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra te hitarika anao Andriamanitra te hitarika anao Andriamanitra te hitarika ny fiangonan'ny fanahy masina mila fanahy masina isika mila
afo isika rahalahy sy anamako. Ny afo ihany no mamaritra ny fahalebiazanao. I Samson dia nitondra afo ary rehefa nentin'ilay afo na dia ny ambola aza voasambotra satria nahoana nisy afo tamin'ny Samson. Androany ianao raha manana afo. Ianao Jesosy io, aleluia, aleluia, ianao ny alfa sy omega. Matoka Jesosy fa hiasa ianao ary andray an-tanana Tompo amin'ny zavatra rehetra ka feno famanginao sy ny fanatrehanao iza rehetra tonga eto amin'ny toerana ity. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany fa hiasa ianao ary andray an-tanana Tompo eto amin'ny toerana ity. Matoka Jesosy fa tsy hamelany mpanomponao irery ianao ijoro eo anilanao ka ampahery azy. Misaotra Tompo, aleluia, misaotra raha eo. Aleluia, sy ianao no alfa sy omega. Aleluia. Ianao no alfa sy omega, mitsaokanao zay mendrika. Dininy mihitsy hoe ianao no alfa sy omega, ilay fiandohana sy fiafarana. Atultai wana, atulutai wana, nivunina isa. Devo la versi che sani, atultai wana isani atras. Atultai. Ifuni na ija. Atultai faran. Ifuni na ija. Amen. Maka plastik ya. Haleluya. Ny voloteny dia manolotra fiarapana antsika rehetra izay tonga marobe eto amin'izao toerana izao. Manefisaorana ihany koa ny ray aman-dreny mpanompon'Andriamanitra eto toerana ny fanomezana anjara hatranatrany azona mitory mampianatra ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika rehetra. Androany maraintsika dia hianatra manokana ny mikasika natao hoe ny famelan-keloka. Nomen'Andriamanitra io lohahevitra io mba hotoriako androany ary tsapako fa nataon'Andriamanitra mavesatra tatapo ny tory ity lohahevitra ny famelan-keloka ity. Ery ampamaranana dia asaiko ampanajana ny pasitera Isaia hitondra hira federana ho antsika tahaka ny fanao dia ao ny vavaka. Dia vavaka manokana ho an'ny fikambanana Jesosy mamonjy manerana ny Madagasikaratsika. Ivavaka ho an'ny pastera, ho an'ny evangelistra sy koa lara-baiboly. Dia ivavaka ho an'ny fiangonana rehetra. Mialatsiny. Feno dia feno ny foko. Ny tompany hitaty hafatra omenantsika amin'ity maraina ity. Andeha ho raisitsika eo amin'ny asan'apôstôly toko 2
Asan'ny apôstôly toko faharoa andiny 7:30. Filazantsara soratan'ny Mateo toko 4:20 andiny 8:20. Asan'ny apôstôly toko faharoa 7:30 amin'ny agnaran'i Jesosy. Ary ho Petera taminy mibeba ary aka tao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tsirairay avy aminareo ho famelan-keloka ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Mateo toko 4:20 andiny 8:20 amin'ny agnaran'i Jesosy. Fa ity no rako ho amin'ny fanekena vaovao izay alatsako ho an'ny maro ho famelan-keloka. Misaotra an'Andriamanitra lehibentsika ny amin'reto andininy anankiroa izay iresan'Andriamanitra manokana ny mahakasika natao hoe famelan-keloka. Ny famelan-keloka dia zavatra lehibe ao am-pon'Andriamanitra raintsika. Ny famelan-keloka dia zavatra lehibe ao am-pony Jesosy Kristy. Ny famelan-keloka dia tena sitrapon'ny fanahy masina. Za dia mino fa ny fanahy ny famelan-keloka dia fa tonga eto amin'izao fotoana izao. Amin'ny fomba tsy takatra ny fisainako sy ny fisainanao no anaovan'Andriamanitra asa ho anao amin'ity maraina ny alahady ity. Salamo 2:30 somary mamaky andininy vitsivitsika. Andiny voalohany. Amin'ny agnaran'i Jesosy, andiny voalohany, andiny faharoa. Sambatra ny olona izay voavelany elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Ny fahatsapantsika ny atao hoe famelan-keloka dia lazainy mpanao salamo eto fa tena mitondra fahasambarana eo amin'ny fiainantsika ara-panahy. Andriamanitra dia Andriamanitra mpamela heloka. Tafiditra ao anatiny toetra man'Andriamanitra n'Andriamanitra ity atao hoe famelan-keloka ity. Bokin'ny Mika toko 7. Mika toko 7. Andiny 8:20. Amin'ny agnaran'i Jesosy. Iza no Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloka sady mandalo ny fahatsoany sisa amin'ny lovany. Tsy mitana ny fantezerana mandrakizay izy fa tia famindram-po. Mindra fo amintsika indray izy ka nitsakitsaka ny fahotantsika. Eny arinao ho any amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Toetra an'Andriamanitra n'Andriamanitra ny famelan-keloka. Izy an'Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloka. Tian'Andriamanitra ny famelan-keloka. Ilain'Andriamanitra ho atao eo amin'ny tontolo ara-panahy ao anatin'ny fiangonana, ny fiainana
amin'ny fifamelan-keloka. Ao bokiny Salamo 3:100. Salamo 3:100. Andiny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 3:100 andiny 7. Izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra. Mamela ny helokao rehetra. Baiboly tsy miteny hoe mamela ny helokao sasantsasany, na mamela ny helokao anankiray na anankiroa. Fa resan'ny Baiboly eto hoe Andriamanitra mamela ny helokao rehetra. Tao bokyny Mika 7:7 izay avy nivakitsika dia miteny Baiboly manao hoe hoarinao any amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Dikan'izay rehefa mamela Andriamanitra tsy mametraka reserva zany Andriamanitra. Fa rehefa mamela Andriamanitra dia mamela. Andriamanitra tsy mba manao tahaka antsika olombelona. Mamelitsika fa tsy manadiny. Angaha tsy tadidiko no nataonao, angaha azo vonoana tapoko no nataonao. Andriamanitra tsy manao an'izany. Fa rehefa mamela Andriamanitra dia tena mamela tanteraka izy. Ao amin'ny bokiny Salamo 4:20. Salamo 4:20. Andiny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ianao Tompo no tsara sy vonona mela heloka ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso anao. Maritsana le teny hoe vonona mela heloka. Izay le mahan'Andriamanitra n'Andriamanitra. Raha resanana amin'natao hoe famelan-keloka, tena vonin'Andriamanitra mela ny helokao na dia amin'ity maraina ity ihany azy. Ary izany no filazantsara torinay aminao. Lay Andriamanitra izay toriana aminao, lay Jesosy toriana aminao. Ninona ny fahotanao, ninona ny heloka vitanao, ninona ny zavatra mety eritreretinao hoe vitanao teo anatrehan'Andriamanitra. Raha tonga eto anao androany, vonona nandray famelan-keloka. Andriamanitra tsy teny manao hoe allo herikeritra aho, allo fa be loatra ny fahotana vitany, allo amin'ny herintaona, allo tapitra ty taona 2025 ty. Non. Fa mifatongavanao eto ny filanao famelan-keloka, na nanota azy anao tamaraina, vonin'Andriamanitra androany, vonin'Andriamanitra androany, vonin'Andriamanitra androany, vonin'Andriamanitra amin'ity maraina ity amela ny helokao rehetra. Ary izay le niteneniko manao hoe tsapako fahefaheto ny fanahy ny famelan-keloka. Vonina mela heloka izy. Isaia 3:30. 4:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy amponinao ilaza hoe marary aho. Ny olona izay mitoetra aho dia voavela heloka. Any amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ny olona izay tafiditra ao dia resan'i Isaia eto hoe olona natsapa izany famelan-keloka izany. Ary eo tsisy marary, tsisy mbola hitondra aretina any. Amen. Ny olona izay tonga ao dia voavela heloka. Ka rehefa tsy matsapa ity famelan-keloka ity, dia ny mbola ity ambony tany zany tsika, dia mety ho very. Lioka 9:20. Lioka 9:20. Amin'ny anaran'i Jesosy, 7:20. Lioka 9:20, 7:20. Izao ny voasoratra. Nisy lehilahy manan-karena anankiray ny akanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika, sady nanara-pofantatra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Ary nisy olona malahelo firenena anankiray tao hoe Lazarosy napetraka teo anilan'ny vavantiny. Ary naniry mba hihinana izay latsaka amin'ny latapatry ny mpanan-karena izy,
fa ny alika kosa no avika ny lelaka ny ferany. Maty ilay malahelo dia nientiny anjely eo an-tratrany Abrahama ary maty koa ilay mpanankarena dia nalevana. Raha nijaly tao amin'ny fiainantsika izy dia ny andrandra dia nahitany Abrahama teny lavitra iny Lazarosy teo an-tratrany. Ary izy dia niantsoka nanao hoe ry Abrahama raika eo mamindraha fo amiko irao Lazarosy mpanompoka nitendro ny ratsy amin'ny tanany amin'ny rano mba hampangatsiaka ny lelako fafadira novanao eto anatin'ity lelafo ity. Mpanankarena nanara-po fantatra tamin'ny fahafinaretany tany tsy nikatsaka famela-keloka nanao renazy ny famela-keloka tonga ny fotoana nafatesana Lazarosy dia tonga teo an-tratrany Abrahama. Fa le mpanankarena kosa very izy. Nahoana very izy satria tsy mba natsapa izany famelan-keloka izany tamin'ny androm-piainany, tsy nibebaka tamin'ny fahotana, tsy nanolotra ny tenany ho an'i Jesosy, tsy nanolotra ny fiainany ho an'Andriamanitra. Ry havana very izy satria tsy nandray famelan-keloka. Petera faharotoko fahatelo amin'ny andiny fahasivy, Baiboly dia miteny manao hoe tsy tiany izy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Izany mahatonga n'Andriamanitra manome ity hafatra ity amin'ity maraina ity fa tena ilaiko, tena ilainao ny famelan-keloka. Ny antony mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Izay rehetra tonga eto tsy tian'Andriamanitra ho very na dia iray azy. Zay kolalà tanora, vehivavy lehibe, lehilahy lehibe, ho anao izay vaovao tonga eto tsy tian'Andriamanitra ho very fa tian'Andriamanitra ho voavonjy ianao. Noho izany ilaina ny famelan-keloka. Rehefa navelan'Andriamanitra heloka ianao dia mampianatra antsika ny Baiboly fa ilaina koa ianao mahay mamela ny heloka ny hafa. Ovy azafady. Lioka toko fahenina fito amby telopolo. Lioka toko fahenina ndiny fito amby telopolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aza mitsara dia tsy ho tsaraina ianareo. Aza manameloka dia tsy ho elona ianareo. Mamela dia mba avela ianareo. Izay le fitsipiky ny Baiboly. Rehefa nandray famelan-keloka ianao avy amin'Andriamanitra dia tena mampianatra anao mihitsy Andriamanitra ilaina koa ianao mahay mamela heloka. Alleluia. Dia hoy ny olona sasany indrindray manao hoe nahoana moa tsy maintsy mamela heloka aho, nahoana moa tsy maintsy mamela heloka aho, nefa narary ihany nataony tamiko, mbola mitondra mangidy sy takaitra aho mandraka ankehitriny zavatra nataony tamiko, nahoana tokony hamela heloka azy. Misy zavatra vitsivitsy reto resan'ny Baiboly tena ilaina mamela ny heloka ny hafa izaho sanao. Voalohany satria Andriamanitra mihitsy no mandidy atsika mba hamela heloka. Alleluia. Matio toko fahenina andiny efatra ambin'ny folo, andiny dimy ambin'ny folo, Marka toko faha-raika ambin'ny folo, andiny dimy amby roapolo. Raitsika vetivety ireo andin'ireo. Filazantsara ny Matio toko fahenina. Matio toko fahenina efatra ambin'ny folo, dimy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy, raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia mba hamela anareo kosa ny rainareo izay any an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny rainareo. Zany refesin'Andriamanitra amin'ny fahaizantsika mamela, ny ahafahany mamela antsika. Dia omen'Andriamanitra ho antsika kristianina ny fahaizantsika mamela. Tokony hamela ny heloka ny hafa ianao na dia izay nanao fahadisoana taminao aza. Ary izay ny tena sarotra amin'ity fidirana ny fanjakan'Andriamanitra ity, sera sy frera. Ianao izay victime indrindra sain'Andriamanitra hamela ny heloka ny olona navita nandratra anao.
zay le masarotra azy. Ianao le natsapa maratra, ianao le natsapa ny ratrana, ianao no asain'ny baiboly hoe mamelany eloko ny hafa. Fa izay le filazantsara. Alleluia. Mateo 5:5. Salamo 2:3 sy ny 2. Asain'Andriamanitra mamela eloko itsika satria mitondra fahasalamana ho an'ny ara-batanao sy ny ara-pananao ny fahaizanao mamela. Romaina 12, mandeha malakilaky aho. 7:20, 2:20. Arena ho anao ny fahaizanao mamela eloka satria nataon'Andriamanitra hitondra fahasambarana manokana ho eo amin'ny fiainanao. Fahaizanao mamela ny eloko ny hafa. Faefatra, tsy mbola nisy olona nanenina tamin'ny famelan-keloka. Ny famelanao ny fahavalonao no ahafahan'Andriamanitra manova azy. Ary rehefa mamela ny hafa ianao dia tsy asa saina intsony amin'izay mety ho endrika ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Tsy miala aminao ny fiainana, tsy miala aminao ny fiadanana, tsy miala aminao ny fitahiana rehefa mamela ny hafa ianao. Ka rehefa mamela ny hafa ianao, izany no ataon'Andriamanitra aminao sy amin'ny fahavalonao. Maika fa raha mamela ny vadinao ianao, raha mamela ny zanakao ianao, raha mamela ny preta-po aminao ianao, raha mamela ny olona rehetra ianao, somana ahoana no ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Andray fahasoavana ianao. 5, ny olombavony tsy feno fanahy masina ireriany. No lazainy ten'Andriamanitra, mahay mamela eloka. Tsy vita ny heritsainao, tsy vita ny herim-ponao ny amela ny hafa, fa ny fanahy masina zay mamoa ao anatinao, manome hery anao afanao mamela ny hafa ihany koa. Mateo 5:7 hatramin'ny 8. Tena ilainao ny famelan-keloka. Tena ilainao ny mahay mamela ny hafa. Alleluia. Tsy maintsy efa nandray ny fanahy masina ianao ary nandray famelan-keloka ianao, fa enina izay ianao vao mahay mamela ny hafa. Ny olona feno fitiavana an'Andriamanitra dia manam-pitiavana. Ny fitiavana mialoha ny famelan-keloka. Ny fitiavana manarona ny fahotana rehetra. Petera 2:4-5. Oabolana 7:7. Raisitsika vetivety. Oabolana 7:7. Oabolana 7:7. 7. Olona manana fitiavana ihany no mahay mamela eloka. Amin'ny anaran'i Jesosy, izay teo be fitiavana dia manaro keloka. Fa izay mamoa voateny mampisaraka ny tena pisaka izy. Ny famelan-keloka dia ataon'ny olona izay tena manana fitiavana an'Andriamanitra, manana ny fanahy masina ao anatiny, ahafahany mahay mamela ny eloka ny hafa. Fa rehefa tsy manana mpitiavana ny olona, tsy manana ny fanahy masina, tsy mahay mamela eloka izy. Noho izany tena ilaina ianao mahay mamela ny eloka ny hafa. Fa fito, mampidi-doza anao, mampidi-doza ny ankonanao ny tsy fahaizanao mamela eloka satria manjary ho tafin'ny zanakao ihany koa le toetranao rehefa tsy mahay mamela eloka ianao. Mahavelanao any amin'ny elo satria tsy avelanao ny eloka ny hafa, tsy amelanao ihany koa Andriamanitra. Rehefa tsy mamela eloka anao, misankana ny valim-bavaka ao zany. Rehefa tsy mahay mamela eloka anao, teraka aretina maro toy ny fiakaran'ny tosodra, ny kansera, ny aretina be dia be any anatin'ny tova, any anatin'ny tenanao any. Ny tsy fahaizana mamela. Mampiditra devoly eo amin'ny fiainanao, ao anatin'ny tokantranonao, mampiditra mosavy, mahatonga ny devoly anakery hisopatra amin'ny fiainanao, ny tsy fahaizanao mamela ny hafa. Izany mahatonga ny Baiboly miteny aminao androany fa tena ilaina mahay mamela ny hafa ianao. Mateo 5:9. Verintsika Mateo 5:9, 4:12, 5:12. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa raha mamela ny fahadision'ny olona ianareo dia amela nareo kosa ny rainareo izay an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fahadision'ny olona ianareo dia tsy amela ny fahadisionareo ny rainareo. Efesianina 5:4. Efesianina 5:4. Andiny 1:30.
andiny roa amby telopolo. Amin'ny agnaran'i Jesosy esoro aminareny folo letika rehetra, fahavenirana, fahatezerana, fitabatabana, fitenenan ratsy ary ny loloporetra. Ary ao ka samy alemy fanahy amin'ny namany avy ianareo, ka ifampiantra sy famela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny heloka reo ao amin'ny Kristy. Tena ilaina mahay mamela heloka isika. Halleluja! Satria mitondra ratra zany, mitondra aretina zany. Be dia be nakamaroan'ny olona voan'ny kansera manantona anay. Ny fototry ny reny kansera reny alahelo be ao anatiny fo, ratra be dia be ao anatiny fo, dia lasa misy fivotosana amin'ny partie ny tratrany, dia rehefa avy eo vaky lasa kansera. Indray mandeha dia nanatona ty vehivavy anankiray. Izao miteneniny hoe pasteur, tena voan'ny kansera ao izy, ato amin'ny partie ankavia ato. Dia hoy zao mantsy azy, sœur, zao anteneniko anao ny tena olana tsy mila miteny amiko ianao fa ny tena olana fantatr'Andriamanitra miady foana nareo mivandy. Tamin'ny alina ao anareo mbola miady, tamin'ny maraina anareo mbola nifamaly, ary saika isy fikasitana zany ho mitondra ratra ao anatin'ny fonao. Dia hozy tena mpavy teo hoe ahoana nahalalanao an'izany pasteur? Fantatro ka fantatro. Izao raha tianao no sitrana kanseranao, ninona ny ditra natao ny vadinao? Androany amin'ny tena aminao mila mamela, mamotsitra famela-keloka ho azy. Tsy mila mitazona an'izany ianao. Izay devara izay fotsiny asain'Andriamanitra ataonao dia ho sitrana ny kansera. Satria le alahelo, le ratra miotsika ao am-po, ireny mitondra ratra ary dia mivonto be dia be. Za miteny aminao amam-polo ny vehivavy nanatona anay, misy mivoany kansera double, kansera droite à gauche. Fa ny ankamaroany ratra ao am-po, alahelo, famoizam-po, zay ao anatiny fo dia mitondra kansera. Satria noho ny faratrany dia tsy mamela izy, tsy mamela ny vadiny izy. Za tsy afaka mamela anao fa zany ratravinao, allo za amin'izao ihany. Ny afarany marary izy, marary, misy fivotosana, mivantika kansera. Noho izany ilaina ny mamela heloka. Alleluja! Tondra fahantrana eo amin'ny fiainan'ny olona maro ny tsy fahaizana mamela, satria tsy manana fotoana eritreretana ny ara-panana izy, fa ny zavatra mavesatra ao am-pony dia le olona nandratra azy. Ino no sainsainy n'Andriamanalina? Tsy mavita nindina ao an-trano, tsy mavita nindina ny fikarakarana ny ara-batana. Tondra famoizam-po eo amin'ny fiainany ny ato, satria izany no apetrany betsaka ao anatiny ao. Tsy mamotsitra izy, tsy mamela izy. Noho izany teraka fampitena, teraka faharavana, teraka fahantrana amin'ny fiainany sy ny fiarikarenany zany. Raha lasana bavy, ilaina mamela heloka. Fantaro impiry anao tokony amela ny olona nanao fahadisoana taminao. Impiry. Impiry anao tokony amela ny vadinao zay nanao fahadisoana taminao. Impiry anao tokony amela ny ray aman-drenao nanao fahadisoana taminao. Impiry anao tokony amela ny rahavavinao. Impiry anao tokony amela ny rahananao. Impiry anao tokony amela ny pasteranao. Matteo 7:20, raisitsika kely vetivety, andininy 2:20 sy 1:20. Matteo 7:20, 1:20, 2:20. Amin'ny anaran'i Jesosy dia nanatona Petera ka nanao tamina hoe tompoko impiry mo no anontany rahalako amiko ka avelako izy. Hatramin'ny impito fa ho Jesosy taminy tsy lazaiko amina hoe hatramin'ny impito fa hatramin'ny impito amby fitopolo. Goavana zany.
misy olona ve vitanao fahadisoana aminao anatin'ny ray andro 7 ampitomboana 7 izay mira hoe 700 tsisy. Petera dia niresaka tamin'i Jesosy, impiry raha manoto amiko ny rahalako anatin'ny ray andro, impiry any tokony mamela azy. Dia hoy Jesosy hoe 7 ampitombo 7 700. Dikan'izany ilay famelan-keloka dia ataon'Andriamanitra be dia be. Halleluja! Tena ilain'Andriamanitra mihitsy ho hita eo amin'ny fiainantsika zanak'Andriamanitra ny fahaizana mifamela. Maty 7:20, 7:20, 7:20. Andimy 7:20 vakiko malakilaky amin'ny agnaran'i Jesosy koa amin'izany fanjakany lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te handinika amin'ny mpanompony amin'ny volany. Raha vao nandinika izy dia nisy anankiray nentina teo aminy izay nitrosa talenta iray alina. Dia izao ny fombara toizako ny famakiana ary satria tsy nahaloa izy dia nasain'ny tompony namidy izy mivady aman-janany mba mifananany rehetra andoavana ny troso. Dia ny akoka teo anatrehany ilay mpanompoka nanao tompoko, meo andro aho mba alohako ny anao rehetra. Ary ny tompony izany mpanompo izany dia honena azy ka nandefa azy sady namoy ny trosany taminy. Eritreretinao talenta ray teo amin'ny Hebreo lanjana litatra 507 hetsy litatra. Milanja amin'ny 577 taonina raha lanjana. Raha vadika sifrana vola tsy hita pesipeseny io nitrosan'ity olo ty tamin'ny patron. Tsy voalohany le trosa. Tonga le patron, zaho tsy malala contrat ho alaiko io nia ka rehefa tsy voalohanao ny trosako, ianao no manefa vady aman-janakao sy izay rehetra fanananao. Dia nangoraka ty patron ty rehefa nandohalika ty olona tsy nalotroso. Tena tsy vitako izy, tsy voalohako mihitsy. Nangatakandro ihany izy fa raha lalinina le ten'Andriamanitra, conclusion tsy voalohany. Nangoraka azy le patron nanana vola taminy. Dia niteny tany manao ao ary fa na dia 570 taonina vola miliara afoiko zany. Tsy mila mandoa an'izany ianao, afaka madiodio anao, tsy ananako tsony ianao. Falifaly izy afaka. Fa rehefa niala teo amin'ny patron izy, eo amin'ny 9:20 hatramin'ny 5:30 tsy vakitsika noho ny fiazakazaka ny ora. Nisy olona koa nefa nanana ny trosa. Dia io olona io mba niangavy tamin'ity olona navotsitra ny trosany. Dia niteny tany manao hoe azafady fa tsy voaloko ny trosanao, me fotoana ambando avaka azy. Fa tsy namela ny olona io izy. Nefa le trosany be a miliara navelan'le patron. Trosa kely nananany olona taminy tsy namela izy. Avy hatrany tonga dia misetrasetrany ilay mpanompo. Ary rehefa niverina le feo tonga tanan'ny patron, dia izao no ataon'ny patron hoe ianao ve tsy mba tonga saina, zavatra be dia be tsy voalohanao nitrosako taminao, za namelanao, nahoana tsy mba namela ny hafa ianao. Ary dia nivadika le patron, nisambotra azy, nampiditra azy tany anatin'ny tranomaizina. Tiany Jesosy ambana eo amin'io tantara io. Raha ny zavatra vitatsika teo anatren'Andriamanitra, fahotatsika aman-taoniny goavana. Fa noho ny fitiavan'Andriamanitra anao, namela ny helokao Andriamanitra. Izao no mahafinaritra amin'ny bokin'ny Kolosianina toko 2, Kolosianina toko 2, 4:20.
vakiko vetivety. Kolosiana 2:4-12. Ary novonoa ny soratana ny didy izay niampangatsika. Ny sorony seho aminy mihitsy izany ka nomboniny tamin'ny hazo fijaliana. Ny sorony seho amin'ny tenany ny fanapahana ny fahefana ary no ny hazo fijaliana dia nasehony miariary ny fitondran'ireo toy ny fanao izay avy nandrisy. Novonoiny misy soratana ny didy ny ampanganantsika. Voasoratra misy sertifika manokana mihitsy ny ampangananao. Hoe tamin'ny daty zao, tamin'ny taona zao, tamin'ny ora taka izao, zao nataon'io vehivavy io, zao nataon'io lehilahy io. Goavana ny fiampanganantsika. Fa Jesosy nanaiky namafa ny fahadisoana rehetra, namela ny helokatsika rehetra, nanadino izay nataontsika tamina lalany fiatolonany tamin'ny hazo fijaliana, naloloro amin'ny tena no maty ho asoanao. Ka na dia betsaka aza ny fahadisoana, faniratsirana, fahotana izay vitantsika tamin'Andriamanitra, navelan'i Jesosy izany, navelan'i Jesosy izany, navelan'i Jesosy izany. Sasany tamin'ny rano ianao, doviny tamin'ny alalan'ny rano ianao, natsanga no zanany laso zanany vavy ianao, ombe ny fiainana mandrakizay ianao. Tokony hamela heloka ny afy ianao. Izany ilay sitrapon'Andriamanitra. Alleluia. Araka ny fombaran'i Paoly, Kolosiana 2:7-12, Efesiana 2:4-2, ilaina ny fahaizako sy ny fahaizanao mamela ny heloka ny afy. Mateo 7:2-3, raisin'Andriamanitra mpanao heloka sika rehefa tsy mahay mamela ny afy. Romanina 12:2-12, Hebrea 12:4-12, Mateo 10:5-2, ao anatin'ny fifamelana Andriamanitra mitaka itsika mba hisy ny atao hoe fihavanana sika samysika. Raha azo atao mihavana amin'olona rehetra. Alleluia. Fizay tafiditra ao anatin'ny fahaizana mamela heloka. Hebrea 12:4-12, mihaza mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Mateo 10:5-2, mihavana faingana amin'ilay manana ady aminao. Jesosy miteny ny vehivavy janga mpamory rehetra mialohantsika na ny fanjakan'Andriamanitra. Nahoana ina ny antony na dia vehivavy janga mpamory rehetra ratsy fitantanana tamin'ny araboly izy ireny. Izy dia nahay nitsotra tamin'ny tsy fahombiazana, nangataka famelana. Ry havana, fa be dia be ny mpino kristianina toetra amin'ny fanamarina tena, mitoetra tsy mahay mamela heloka, tsy mijangajanga, tsy misototoka, masa doktrine, fa maloto fo, tsy mahay mamela. Vokatra izany baiboliko miteny ho avy ny andro fa betsaka amin'ny kristianina ho diso hevitra verana amin'ny elo. Ny antony satria mitahiry fo ratsy, tsy mamindra fo, tsy mahay mamela heloka. Zany ny fahotana ratsy indrindra amin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Isaia 4:7-12, baiboly miteny ho avy ny andro fa ireo olona na mielo iteny hoe ay ianao koa osa takanay, efa tonga tikoa ianao. Izy ireo olona reo kristianina reo, tsy losifera ihany reo, kristianina reo. Dia nagaga ny olona na mielo fa izy tsy mba nandany fiainany tamin'ny fisotrotoka, tamin'ny fanompoaty-jamby, tamin'ny fijangajangana, fa very. Ina ny antony satria maloto fo, tsy mahay mamela ny afy. Averiko indray mandeha fa tia anabavy anankiray ty tantara nisy tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy. Mpampianatra sekolalàndy. Maty izy, mbola mpiandrasam-paty ny ray aman-dreny. Mpampianatra sekolalàndy tao amin'ny Jesosy, tsy tononoko ilay anarana fiangonana. Fa rehefa tonga tany an-danitra, voasakana izy. Voasakana. Ho Jesosy hoe tsy fantatra ianao.
Zany mpampianatra asiko lalà dia sera ihany aho, sera ihany. Ao Jesosy, tsy fantatro ianao. Izao zao ny dosienao a, ny fahalalako anao a, ka noho izany tsy afaka mifandahatra aminao aho Jesosy. Ry anjely, afatoro ny tongony aman-tanany, atipazo izy. Kikika io anabavy. Tomany. Mamindrafo Jesosy eo. Mamindrafo. Noeny ny Jesosy ilay fitarainana farany nataony. Napetraky Jesosy fitsipy talao. Zao ary a, ho averoka an'ambony tany ianao. Famindrampo farany. Mandiany ianao miafana amin'ny olona zay niadinao ary mahaiza mamela ialoko. Gaka ry zareo taty ambony tany fa toa nihetsiketsika izy nefa efa manomana ny karazana préparation naovana fandevenana. Tena zava-misy zany resako anao zany. Velo izy. Vo fantany vo velo izy. Zao ny afatra nataony. Aiza sera ihany. Aiza. Zany ny afatra napetraky Jesosy. Vehivavy tokony very aho. Fa namindrana fo. Vela ndray aho. Ny afatra Jesosy. Mila miavana. Mila mifamela. Halleluja. Tena ilaina ny fifamelana. Ry Jesosy mamonjy. Tsy afaka hitsena ny Jesosy amin'izao tsika. Raha mbola misy heloka ananatsika. Androany fotoana sarobidy. Fotoana lehibe. Asain'Andriamanitra isika hifamela. Asain'Andriamanitra isika hangataka famelana. Mba ho avela ny alitsika rehetra. Halleluja. Isaia toko fahenina, adiva maranao. Isaia toko fahenina, andiny fahenina sy ny fafito. Amin'ny anaran'i Jesosy. Isaia enina andiny fahenina. Dia nanidina nanatona ny serafima anankiray mitondra vainafy teny an-tanany. Izay nalaina tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Ary mitarehany. Ary natehany ny vavako izany. Ka hoy izy, indro efa niteka tamin'ny molotra io. Ka dia ho afaka ny elikao ary voavela ny fahotanao. Isaia rehefa saika ny ran'Andriamanitra natsampy izy hoe ato amin'ny firenena maloto molotra. Mbola tsy voavela eloka. Ny anjely no ny ran'Andriamanitra serafima. Anjely mpikirakira vainafo. Hoy Andriamanitra tamin'io anjely io tondra vainafo. Diovony molony. Lay vainafo tandindo ny fanahy masina. Lay vainafo tandindo ny hositra. Ary dia nateka tamolony. No dioviny izy. Ary dia nanao fanambarana mihitsy Andriamanitra hoe voavela ny eloka rehetra. Androany ihany koa dia hanao an'izany asa izany eto Andriamanitra androany. Hitondra zany zavatra sy sarobidy izany mba hahatonga anao vehivavy sy lehilahy hatsapa famelan-keloka. Andalo eny amin'ny dable misy anao eny. Andalo eny amin'ny dable misy anao eny. Eto ny ranon Jesosy omena anao maimempona, maimempona, maimempona. Dia ho dioviny anao, sasana anao. Dia anao fanambaran'Andriamanitra androany. Fa ianao dia zanak'Andriamanitra voadio. Ianao dia olona voavela eloka. Ianao dia tsy zanan'Andriamanitra eloka intsony. Tsy rampitso. Anio! Anio, anio, anio! Ho ataon'Andriamanitra eto anay izany. Ho avela ny elokao. Mena fiainana anao. Mena fiadanana anao. Mena fandresena anao. Ho avadika andray ny fiainanao. Zay ratsy dia ho aloha. Ho ataon'Andriamanitra ho tsara. Firy manirany sy antonga eto androany. Farany pasteur efa akaiky dia n'olotra ira federana pasteur. Naseho tamin'ny alalany kisary ireto olona dimy. Nanirihiditra ny vavadiny lanitra. Nihity ny vavadiny lanitra. Anjely no nitazona sabatra tamin'io vavady io. Tonga lehilahy anankiray miakanjo fotsy lava.
rehefa tonga teo vavahady dia olona ianjely misy ho izy ianao hiditra ato ozy hiditra ato hitanao moa ty akanjo fotsy be ty hiditra ato aho izy ireo avy amin'ny fahoriana lehibe ny akanjo no sasany hiditra aho izy ao izy ilay anjely non raha milaza ny baiboly fitafiana fotsy tsy fitafiana ivelana ozy fa fitafim-panazany ka ianao ny fitafim-pananao maloto fitafiana ivelany madio raha misay tsy afaka mididrata ianao iry ianao tonga le olona anankiray rovidrovitra ny lambany dia tonga teo anatreny anjely hoaizanao izy le anjely hiditra tao izy ahoana ka ianananao fahefana miditra ao izy le anjely lazarosy mahantra lazarosy ferena dia nahazo eo antratrany abrahama za koa mahantra ozy jereo zao fitafiko zao mahantra ao noho izany hiditra ato ao ao le anjely lazarosy mahantra fa ny fantany sy ny andehanany nandainga ny soloky tao fahotana fa na dia nahantra azy izy natahotra n'Andriamanitra izy noho izany tsy hoe rehefa mahantra dia miditra ato fa misy fepetra takiny olona ianjely ery ianao tonga le lehilahy anankiray tondra volona be dia be dia izao miteneniny tamin'ilay anjely avelao aho hiditra ao tily vola dia olona ianjely tsy ao izy tsy voafidim-bola ny lanitra ao izy hoe zareo tsy manana hoanina androany tadiavina androany hoanina rapitso tadiavina rapitso re tsy manan-kitafy re tsy manana atao ho azy izy ireny noho izany azafady fa tsy hoe vola fa misy fepetra takina hidiranao ato ery ianao tsy tafiditra ihany ko tonga le olona anankiray tondra baiboly sady ny sisiky izy hanandany-tany ny fonenako hanandany-tany ny fonenako hoaizanao izy le anjely hiditra ato ao izy ahoana ka iananao fahefana miditra ao dia izy tamin'ny anjely adinina amiko izy izy ty baiboly ty manomboka amin'ny genesisy hatramin'ny apokalipsy faiko tsy anjery ny me le anjely ao izy le anjely angamo ianao moa zany mihevitra izy le anjely hoe rehefa mahay baiboly ianao dia ho tafiditra ao firy tamin'izay voasoratra nankatoavinao firy tamin'izay voasoratra nanovanao firy tamin'izay voasoratra tao no ny ainanao tsy afaka miditra ao ianao fa ery ianao efatra voatokana tany vehivavy anankiray farany nanatona moramora izy vao nanatona moramora izy nisoron'ilay anjely ilay sabatra kisaka izy ireo sokatra moramora ny vavahady nanomboka niditra ty vehivavy ty dia olona ianjely tamin'izy efatra olona ohatry reny no mendrika hiditra ato satria voavela ny helony voadio ny fahotany namela ny avy izy mendrika niditra midira ny fifaliany tomponao niditra ranabavy sokatra ny vavahady niditra izy fireto tavela teo ry havana ilaitsika ny famela-keloka pastera Isaia manasanao zay eto Andriamanitra androany vavaka ho an'i Jesosy mamonjitsika vavaka ho an'ny pastera ho an'ny evangelista mpitolo teny rehetra vavaka ho anareo zay Andriamanitra ny hiasa amin'ny fiainanao Andriamanitra ny hamela ny elokao Andriamanitra ny hanadio anao Andriamanitra ny hiasa aminao androany pastera ao anatin'ny tirity enina amin'ny sivifolo sy roanjato famondram-polo lalina raha misy mahatsapa mavesatra misy zavatra manameloka anao tsy senatra oka tsy anan-kena maso olombelona ianao ny elokao no hevitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra ao mila mifampiraraha amin'Andriamanitra ianao amin'ity maraina ity manataonan'i Jesosy mpanota tompo tsy afaka fa mbola misy eloko eo amin'ny fiainako misy sahatra be dehibe mbola feniko
randroany ianao iantso tsy mbola voninao miandro rao vina nefa amboariny mandrakisainao manasanao anantona eto raha tena vonina hiavana amin'ny tompo ianao amin'ny tian'ity tianao vavaka isisika itsika tsy avelantsika ratsiny rany Jesosy ikorina anadio ny fonao ary eo anatin'ity vavaka ty tiako mba hibanjina ny azo fijaliany Jesosy ianao matona latsa ny rany ho famelana ny elokao na tenao rery aza mivelona teto amin'izao tontolo izao tena naiko ho fato anao izy angavaitsika mba hitsakanao anatin'izany iry zany afaka manantona ety aloha ila fanapa-kevitra eto lay fanany fahasoavana lay fanany fifonana zay tondra fifoazana fatserovatena lalina ka tonga atsika tao ohatra seogovitra eo anaten'Andriamanitra anariny fanamarina tena rehetra raha ny unionanao aminy vonina fahenao to tena hibebaka fotsika rehetra mihitsy isika tapaony efitao tsy manana fotoana ilalovanao aminao ny tompo asa manjeny antso lava mila mandray famelan-keloka ianao atsapanao ny lehibe ny fitiavana Andriamanitra anao ary aizanao mamela ny eloky ny afako mila mandray famelan-keloka ianao androany mandraisanao fifaliana fiatana fahasambarana mila mandray famelan-keloka ianao androany mba hiaisotrareo ena talanja sy fanameloa satana mila mandray famelan-keloka ianao androany voasoratra ho an-dantany ny anaranao mila mandray famelan-keloka ianao androany amin'ny elokao rehetra fa izany sitrapon'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy anao mila mandray famelan-keloka ianao androany satria ho atosan'Andriamanitra izany mbola andro pasoavana izao mila mandray famelan-keloka ianao satria ianao lefa fantatra Andriamanitra mialoha minitsy mijery ny andro tsy fahalalànao izy tsy amalenao araky ny elokao izy tsy hitahiry fahateserana mandrakizay mila mandray famelan-keloka ianao mba aizanao mamela ny eloky ny hafa mila mandray famelan-keloka ianao mba nananao fihavanana amin'Andriamanitra mila mandray famelan-keloka ianao satria madio hivena tsoela ho avy eny amin'irao ny lanitra mila mandray famelan-keloka ianao satria dia ampiasanao amin'ny fomba mahery faika ny tontolo mila mandray famelan-keloka ianao satria dia nasitrana ny aretinao izy mila mandray famelan-keloka ianao satria dia hitanao izy sady anao mifantatra mangeta etanao eto amin'ity tany ity sa mandelikelina Jesosy manatonana tao anatona Jesosy eo amin'ilay toerana misy anao ninina fontanao erinina ny aokanatona azy tsangatsanga venao manompo samby venao mbola mitahitapakazo miafinafinany vonamindra fo izy ao anatin'izao eokizany aokitanandra andao mifeotsika isika andao hivavaka andao hisisika hisisi na hisisika ao fon'Andriamanitra na hiantso arayo ity ao manatona
Avato ilay zanaka andrana. Raisiny rano Jesosy. Sora araka an'izay nataonao. Efa mifono rehetra. Eto ilay fanahiny fahasoavana. Eto ilay afin'Andriamanitra. Aza matahotra ny vavaka. Aza matahotra ny tsotra. Aza matahotra ny hoavy. Andray an-tanana anao ane izy. Hoarotsany aminao any hery. Fahasoavana. Afanao manesy. Anafaka anao miotanao ane izy. Anafaka anao fasara ratsy ane izy. Ino tompo. Samy mivavaka, samy mivavaka, samy mivavaka. Aza matahotra ny bevaka ianao. Aza matahotra eky ny votanao. Aza matahotra foy ny fotany. Valmery anao ane izy. Fahasoavana ane. Anovanao. Omena hery ianao. Anafaka anao amin'ny fahasaran-dratsy ane izy. Valmery anao ane Jesosy. Valmery anao ane izy. Afanao amanesy. Afanao amanesy. Zao ihany. Beba mifono rehetra. Tenena hoe vonjeo ao. Afao a Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho. Diovy amin'ny ranao aho. Vonjeo aho fampanota. Afao aho fampanota. Beba meke. Dia tsara velatsia aho tompo. Vavaka via tsara velatsia aho. Paviana sekulak via tsara velatsia aho. Kristiana via tsara velatsia aho. Farany bevaka ianao anio. Anio ny tompo anovanao. Amina fo aminao izy. Hoarotsany aminao ane. Lay fanahiny fahasoavana. Anafaka anao. Anomery anao. Anovany toetranao. Mpiambona amin'ny toetrany Kristy. Aza matahotra ny bevaka. Aza matahotra ny bevaka. Aza matahotra ny bevaka. Aza matahotra ny aiky ny fotanao. Vonjeo izay tompo. Vankiwa izay tompo. Enao malala zao amy afoko. Misahatra mila tsy voateny koa Andriamanitra. Misahatra mila tsy voateny no mamanay. Dia iaiky te amoraka eo anakenao. Dia fiaina ty izay. Mifona ray eo. Omena helika Jesosy. Mamindrafo. Mamindrafo. Zavanay izany matonga anay marary. Izany matonga anay tompo amin'izany toy izao. Izany matonga anay mandry. Izany matonga anay tsy manao fifaliana. Satria nampalahelo ny fanahy masinao. Misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mbola iaina anay isan'andro isan'andro. Omena helika Jesosy. Mamindrafo Andriamanitra. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ataontsika andray ny rano Jesosy Kristy. Mpanjiny Kristy mahato anao ty amin'ny asitsany. Mpanjiny mbola foka lay rano sy raha eo milany fo Jesosy ho aso anao. Mpanjiny Jesosy Kristy mbola mifona ho antsika eo tanakavanany ray. Tsy rery ianao manana voka. Jesosy Kristy eo tanakavanany ray. Mifona ho anao. Mifona ho anao. Artsele fiainao mofo tompo. Dona andatrantanantsika isika. Raisy ilay fiainao mofo anao.
Resy ilay fiainao vaovao anao. Resy ilay fo vaovao. Resy ilay fanahy vaovao. Mitenena hoe mino aho Tompo fa voatindranao aho. Mitenena hoe voatindranao ny lasako rehetra. Mitenena hoe mino aho Tompo fa nanao marina fanahiko ho mandrakizay anao. Betentsika mino aho Tompo fa nanavitra tamin'ranao ianao. Ananganao amin'ny fiaina vaovao ianao. Betentsika ampy andro lasa. Ataoko ampy ny andro lasa. Ndo hiteny isika. Mitenena ataoko ampy ny andro lasa Tompo. Nandehanako tafitsangatsangana sy ny fanipotsako izay faty indrindra. Tsy ny fanao izao tontolo izao. Betentsika meo any hery Jesosy. Meo any hery ny fanahy masonao. Afako mandroso. Afako miaina araka ny teninao. Tsika hiteny ho natreny Tompo. Mehery aho. Ajoroy aho Tompo. Toany aho tanjaka. Terizo isan'andro isan'andro aho. Ndo tsika nolotra ny fotsika rehetra ho an'i Jesosy Kristy. Ndo tsika nasa azy mba hiditra ao anatin'ny fotsika. Anio no tonga aminao. Ny famonjena anio no tonga aminao ny fanjakan'Andriamanitra. Anio no tonga aminao ny fiadanana. Anao tanora zay tonga eto. Sambatra ianao. Vonamela ny helikao ny Tompo. Tiananganao tonga mpaminany izy. Taka ny Isaia mpaminany. Satria ny tompony amela ny helikao amin'ny tiandroany ity. Tarainao mena ny helikao. Satria te hifidy anao tonga vavolombelona indray izy. Sidak'Andriamanitra ny amela ny helikao amin'ny maraina ty. Satria anao lay voaositra. Satria anao lay voafidy. Voafazavany izao tontolo izao. Anangana zay rava. Anangana zay rehetra rava. Sidak'Andriamanitra ny amela ny helikao. Satria anao lay voafidy sy voatendry. Ho fitondrana ny anarany any amin'ny Jetrisy. Natolotro azy avokoa. Tsika nandratra tanatsika isika rehetra. Na ianao zay any ao aoriana. Ndo nandratra tanatsika isika. Mahitsangana azy ny toerantsika. Hoy Jesosy aminao,
mandiana amin'izao sisy zao aza manota intsony velany elikanony anay mandiana fiaina vaovao Iveni famiglia puni si mi famella Lucia sa baccia mi fanna vavaka izay ataontsika amin'izao fotoana izao vavaka ho an'ny fiangonana Jesosy mamonjy eto Madagasikara. Alleluia, alleluia. Ity vavaka ity dia tonga fanasitranana n'ity vavaka ity tetintsika mandona ny fon'Andriamanitra. Voizina tao ao zay ny atao hoe fampihavanana. Hatreto anefa dia raha malala tena mbola hoe dokotera hoe tena sarotra amin'ny fandidiana fa misy dokotera ny dokotera ilay fanahy masina tsy zava-magaga zay tsy hainy. Halleluja, halleluja. Fa tanatin'ny mafy indrindra aza rehefa tonga alohan'ny fanahy masina babababa mitomany toy ny zazakely. Na teny zanak'isy le mahafonandritra ny 2 arivo taona lasa ary nandany tompo amin'ny andro farany amangy azy ireo ny fanahy ny fahasoavana sy ny fanahy ny fifonana dia hitomany izy tahaka ny fitomaniny zanany latokana ary dia isaona ny ranomasy. Halleluja. Izare mba hivonina hivavaka anao fifonana ho an'i Jesosy mamonjy tondra henatra isika mitondra latsa isika ary le fiangonana izay mitondra fifahazam-panahy voalohany teto a Madagasikara dia izy ny faragisitra indrindra mety teny mitondra henatra sy latsa isika. Maro amintsika tsy mahasampy taona na teny mpiara-miasa tsy mahasampy mitondra henatra ny tanora antsika. Maro ireo tanora mitaraina amintsika ray aman-dreny esony ankizy any ampianarana. Maro aminareo nitaraina lasa voaesy tenenan-dratsy ny anaran'Andriamanitra, tenenan-dratsy ny fiangonana. Ataontsika hifona eo anatriny tompo, hifona hibebaka anala-baraka ny voninany ary angataka ny tompo itsika anao zava-magaga tsy takatry ny saina. Marina ny teny ray aman-dreny tetena voantsangana teo izy dia feno ary tonga dia tsapako mihitsy hoe mila fahaizana mamela heloka, mila mahay famela ny fiangonana, mila famangina, mila famangina tsy amikerina batanjana anfanako rerany Jehovah tompony maro. Ary mindrana ny faminaniny pasteur Raseta izao ny teniny farany talohan'ny nafatesany mbola miratra ho izy Jesosy mamonjy any aparany. Izare mba mino ny mpaminany isany farany zany dia izao engane mba ho hitako amin'ny andro havelomako, engane mba ho hitanao amin'ny andro havelomanao amin'izao andro hampivelomantsika izao ane. Halleluja. Ary izy dia miteny voninahity ty trano ty dia lehibe any aparany any. Izay dia hivavaka ny ranomaso itsika ho an'i Jerosalema malala atsika. Maro aminareo reo tonga makaty Amboropotsy, maro ny makatsy makaroa inona ny antony fantatra tsisy vinja misy ratra afaka melana ianao amin'ity androany ity. Mba hivavaka ho an'i Jerosalema itsika, mba hivavaka ho an'i Jerosalema, mba hivavaka ho an'ireo rahalahy ao. Ten'Andriamanitra te milaza ny rahalahy mpisanabavy te hivavaka hitady izay hiadananao. Taontsika hivavaka mba hiadanan'i Jesosy mamonjy. Anenatra misy ratra, misy mifamono any avaratra any pino samy pino mifandratra, mandratra fo manotomany izany. Fiangonana maro kato noho ny
tsy fahaizana manao fa hivavaka an-dranomasitsika amin'ity maraina ity misy pasteur tonga eto misy lolo-piangonana tonga eto fa hivavaka isika mba fanahy masina ny anomboka lokatra lalana mba hita ny ambony tsirairay avy Jerusalema malalaka tsireraka mivavaka ho anao mety ity androany ity ity vavaka ataontsika androany ity mikasika ny fon'Andriamanitra tsireraka mivavaka ho anao vaky ny fo latsaka ny ranomasoko avenao zay olay so dia mba la ny andro manakina olona fotsiny anao tokony atao metsika ray Jerusalema malalako tsireraka mivavaka ho anao vaky ny folatsaka ny ranomasina tsaka mba misy ora ny manakina fa saotra ny mivavaka ora ny teny fa vitsy ny masa mitsanga aloha ny vanga mivavaka mifona manao manda matahin'Andriamanitra ndray mivengonatsika sainao no andrasan'Andriamanitra Reitero mapitsitsionkeny tsy vita ny volana fahazana ivavaka irery ty maraina ity angavy antsika rehetra indrindra nareo vita batisa andray tondrany tsara briky vavaka itsory eo mivanga anao mangy nao tsiraray avy mba hitondra tsara briky amin'ny lalan'ny vavaka fifonana ananganatsika ny rava rehetra ananganatsika ny rava rehetra itsory eo mivanga eo amin'ny manda hitady ny tompo sy ny fona mbavaka inoko fa layaizina tsy maintsy sava ny fiangonana katsao hitady ny tompo sy fona mbavaka inoko fa layaizina tsy maintsy sava fiangonana katsao Ovenare tufna naiktaret Fatiana da sekulela tufitandre evangelis Ete fananao se asnao natao enao Anao iangavy ny tompo sika fihavanana iray ane ny fiangonana Jesosy mamatsy
ivavaka itsika mbanao zava-mahagaga ny tompo amin'ny herinandro eo ka izy zava-mahagaga ataony tompo ane sy erisintona ny an-tany sy ny kilany ary avitambatra ny fisarasarana rehetra miangavy ny lala rehetra mba hifampitantana amin'izao fotoana izao a miangavy ny anambavy rehetra mba hifampitantana amin'izao fotoana izao a raisy ilay tanany eo akaikinao dia atao hivavaka an-dranomaso anatrany tompontsika atao hivavaka an-dranomaso anatrany tompo vonjeo vonjeo ny taninao vonjeo ny fiangonanao sakany alony vaky atao metaka fiangonanao an'ireo taranaka aoriny atao metaka fiangonana milama ho any asekoly alady samy mivavaka asanaty mivavakao samy mitaraina akopino masonao milanao zay tompo sy manavoly sy malala olona izay fa ny any fantatray tenao fanao masono enao nainamelany elokay enao lay nalovanay tompo enao lay tompo mifiangonany jesosy enao lay nividy mifiangonanao tamiranao toditsareo izay tondra enatra fankaiaisana rasa tompo mitondra fafamarakaнаisanaisana totika sirava lay manantena inay totika sirava lay noandreanay zay tanalarana farany akeky mana le tenao anao hoe ny voalohany farany farany voalohany tanondrika mankay ay raha io miainatra sy ny latsa zay tentinay akeky mety izay mitsangana tompo mety izay mitsangana tompo tondra ny anjara borikina Israely aby eno iny vavak'ireo ankizy eno iny vavak'ireo tanora eno iny vavak'ireo ralasy anavavy tompo zay nahita ny vonina ty taolo ity tany eo voalohany menatra mangay ay zay mahita n'izany anketiny ray soatanana tompo enao ny tompo mifiangonana enao ny vidy azy tamiranao sabity enao nampanateny fa ny vonina ty taolo ity ulefe any afarany any enao andriamanitra natsonao ny anarako amin'ny anteny hitady mitavako iainao le talitra finenako mindrao fo andriamanitro ka ny fanany fifonana sy ny fanany ny fahasoavana tsika hivavaka andreo mampira rehetra ao misia rehetra tsika hivavaka ny mampira rehetra ao misia tsy hanameloka azy tsika na dia kely aza tsy hanameloka azy tsika voavelany eloko voavelany eloko tsy hany fa hivavaka ao azy tsika omeny tompo fanahy fahendrenany ely tarika raio non tenao tompo manem papavamositana ianareo papavamositana ianareo mivavaka ho an'ireo ranonatariky ao foibe ao amin'izao fotoana izao mivavaka ho an'ireo mamolao misy azo fotoana izao fa io izy tompo tolorisaina izy tompo ka ny fanany fahendreny fatahorana ny Jehovah ameno azy ireo mba hirato ny maso enao ane tompo hitazy ny ankonany enao any any azy tombona arovy andriamanitro izy tsisy loza azo azy mba hita tompo ny fiadanany Jerosalema amin'ny andro mpiainana ireny Santo Jesus.
very si tsamba fari sawitani kati yavua vuta Deve fabrica bana kala saina fuasi kutra nui faswavani awa faniana kau hanya kanita efanya kata Tantana chicken cigarette.